Isika ao anatin'ny fahatohan'ny fampahalam-baovao mbola ao anatin'izay lanonana faran'ny taona izay ihany. Samy miezaka ny hanome fahafahampo ny mpanjifa moa ny tsirairay avy araka izay satria maro ireo tolotra ataon'ny mikarakara lanonana ao anatin'izao fetin'ny faran'ny taona izao. Raha ny etsy amin'ny BC Blues manokana dia misy tolotra manokana ataon'izy ireo. Iray amin'ireo toerana ahafahanao miandry ny taom-baovao 2013 ny eto amin'ny BC Blues Namontana, izay toerana fandraisana lanonana vaovao. Amin'ity fetin'ny faran'ny taona, alatsinainy faha 31 desambra ity, dia hisy ny tolotra manokana izay harosony eto amin'ny BC Blues ho an'ny fianakaviana, mpinamana ary ny rehetra amin'ny sary mirary dia mirary. BC Blues izany dia manao hetsika lehibe, dia tolotra ato aminay izany misy telo karazana. Ny menu complet avec réservation sy invitation zany le izy 35 000 ariary avec deux entrées chaudes et froides, de résistance, de dessert miaraka aminazy. De manao koa zahay 10 000 ariary, réservation fotsiny, de avec boisson PM offert miaraka am'le izy, de demi tarif ho an'ny vehivavy zany. De manao koa zahay 3000 ariary io zany, zay place amenay an'le olona zany fa afaka manao ambiance zany izy, mihira izy, afaka micommande sakafo koa izy amin'ny carte, afaka manao dancing koa izy, rehetrarehetra tiany atao zany afaka ataony daholo. Iandrasana ny taom-baovao dia mampanantena sakafo samihafa toy ny grillade, party, pizza ary zava-pisotro maro samihafa afaka hisafidianana amin'ny BC Blues. Ankoatra izay dia ny ambiance rehetra dia ho hita amin'ity toeram-panaovana lanonana ity amin'io alina 31 desambra io. Zahay zany manana orchestre band ho an'ny BC Blues manokana zany, dia ny client anay zany afaka manao animation personne mihitsy izy, dia afaka miaraka mihira mivantana amin'ny orchestre anay izy, dia afaka manao karaoke koa izy, dia afaka mandihy izy, afaka manao rehetrarehetra zay tiany atao zany izy. Zay ambiance zany no ilainay amin'io, dia afaka manome ambiance ho an'ny client anay koa zany zay. Ho hita daholo ny ambiance rehetrarehetra. Dia ho an'ny olona izay mila intimité koa, manana trois box VIP zahay, dia afaka amenay coin coin manokana zany nareo, dia manao izay tianareo atao, dia tongava zany fa manome fahafaham-po anareo tanteraka BC Blues. Dia ho antsika côtier koa, misy côtier afaka mandray anareo soa ato nareo, faly kosoka mataotsy fa zao mampanantena anareo fa misy sakafo spécial ho anareo koa ao. Ho an'izay liana ary mitady famandri-toerana amin'ny hetsika izay tanterahan'ny BC Blues dia azonao atao ny antso ny laharana 033 72 538 56 ho an'ny mpanjifa Airtel ary ny 034 87.